Manahoana ny zanak'i Gasikara? Hanao live kely fa elaela indray tsy nitatasika teto. Tsisy iniana ambara fa manao live kely fotsiny fa te hanao te hanao retour aminareo aho ho anareo izay manaraka ny story-ko tao amin'ny Amstramgram. Dia niresaka ako resaka hoe itsika isika génération an'ny tempo gag sy ny tifatifako Zay tiako dia tiako dia ataoko bisous Ianareo ireny dia fampatsiahivana fa efa tokony mampiasa crème anti ride Za zany taloha nieritreritra hoe ny crème anti ride dia ho an'olona rehefa antitra rehefa le lalam-body Fa kay tsy voatery efa antitra fa prévention ny ampiasaina anti ride satria zany a amle vieillissement an'ny hoditra zany a de le crème iny tsy voatery hoe rehefa antitra enao vao mampiasa an'iny fa fisorohana an'iz- an'le anti ride le izy. De za io zany zao nanapa-kevitra fa ho vehivavy am'zay satria zany za teneniko anareo hatram'zay nareo miteny ireny hoe inona ny secret an-dry manadio tarehy, voalohany indrindra aloha zany ny tarehiko a tsy madio mihitsiny fa tsy haiko hoe le filtre eto amin'ny eto amin'ny téléphone ve sa inona nefa no mahatonga le izy lazainareo fa hoe madio fa tsy madio mihitsy ny tarehiko satria tena tsy miraharaha an'izany fikarakarana tarehy izany. Manana produit be dia be aho ary tena man- le izy lasa aretina satria ohatra hoe malaza zao ohatra hoe le CeraVe reny zao malaza de lasa anao lasa anao mividy an'le produit. Malaza indray ny Avène, Roche Posay, malaza zao de mividy de mitangorona ato le izy fa za tsy mampiasa le izy fa juste hoe plaisir fotsiny ary efa fantako le izy hoe aretina. Coucou daholo. De efa fantako le izy hoe aretina le izy zany a, fa mividy de nefa ny zahako tena routine ny tarehiko a, tsisy ininona fa manasa tarehy aho de manao crème manahoana koa io collier an-dry misy mihantona kely eo amin'ny tenda io? Tsy haiko mihitsy mahazo an'ity collier ity fa tokony hoe tokony hoe tsara zany ity raha ny tokony ho izy fa natory aho de niforitra for- Foromporo foromporona tao le izy. De de zay no teneniko hoe za zany tsy miraharaha story manao story time zany aho e, tsy miraharaha ny tarehiko mihitsy zany aho hatramin'izay fa tena hoe manasa tarehy aho de na na crème an'alika ary no ampiasaina eo a de iny no ampiasaiko amin'ny tarehiko fa tato ho ato aho zany nahatsapa hoe manomboka miha-antitra le Tena efa manomboka me antitra mihitsy moa izy izany fa toa ohatran'ny aleo mananona fa raha hoe hanao hanao milf ianao na hoe hanao hitaiza bandy kely ianao any aoriana any mila mitazona ny hatanoranao ianao any aoriana any ko. De nanomboka nanao traitement angamba deux semaines zany zay aho de nanao recherche be dia be momba ny traitement aho de nivoaka daholo aloha zany le aretina amin'ny tarehiko satria normal hono rehefa manao traitement ianao de mivoaka daholo aloha le izy de zay vao Toko zay vao traiter-na. De zay no teneniko hoe raha ohatra hoe projet anao any aoriana any hoe ho tantine mpanankarena tsara tarehy le le mitaizataiza vatana be reny de zao kiny re de efa manomboka miasa saina am'zany fa tsy hoe any aoriana any re vao hoe fa ahoana ary no atao, zao ndray de miasa saina am'zany, zao ndray de manao sport, 50 taona ndry mbola mifaninana amin'ny sipa kely 20 taona, zao ndry de efa Zao ndry de efa manina moa izy ity? Manao crème tarehy de azavaiko anareo zany zao ny zavatra ataoko amin'ny tarehy voalohany indrindra zany ny tena zavatra nampiova anazy a. Teneniko anareo a, ny tarehiko a misokasokatra be mihitsy ny mason-koditrako. Ohatran'ny hoe raha ohatra ka hoe olona zany a mahay mandinika de tazana mitazana direct eo zany a ny fahotako rehetrarehetra hoe avy nanao inona iny tamin'ny omaly. Tazana mivoaka eo amin'io hanako io. De ny recherche nataoko zany de misy an'ireo hoe tsy haiko hoe maninona moa zany tsy nalaza be ireny zavatra ireny taloha fa amin'izao izy ohatran'ny mampiasampiasa anazy daholo ireto influenceur ireto le hoe acide hyaluronique e, niacinamide e, de le niacinamide hono zany a manakatona pore, tao amin'ny Aromazone no nividianako anazy, de manao an'ilay niacinamide andraso aloha asehoko anareo le izy. Ty aty. Ty zany zao a, le niacinamide. Concentré ana tsy haiko tsy haiko tsara zany a, be vitamine B3 zany zao ty fa antsoin zareo izy hoe niacinamide. De ty no ty no ataoko isan'andro rehefa deux semaines zay nampiasa an'io a, efa io sisa le izy. De ty a anisan'ny mampikatona le port de tsy haiko a, tsy haiko na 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 anaty saiko le izy fa tena ohatran'ny hoe manomboka mikatona izany ny varavaran'ny mason-koditrako. De lasa ohatran'ny hoe tena mikatona izany le izy. De tsy haiko raha tena mety fa mampiasa an'ilay izy zany de manao retour satria nisy nanontany hoe zay mba tantarao avy eo rehefa ataondreo de za hoe ny routine-ko zany zao a isan'andro zany a, ny routine-ko a. De manasa tarehy amin'ny rano madio ahako. Manasa tarehy amin'ny rano madio aho de avy eo aho mampiasa mampiasa an'itony vitamine tsy haiko tsy haiko itony. Asiako an'ity aloha zay vao asiako crème du jour ko a, de ny crème du jour ko a ezahako a naturel possible. Jereko zany ny ny composant an'le izy, jereko ny composant an'le izy a, de de ze naturel possible no no ampiasaiko. De hitanareo tsara, 50 taona any aho mbola taraniko ny zandry kely. Tsy zany kambony ny objectif, ny ny objectif hoe mahatsiaro misambatra sy feno fiadanana ianao ao anatin'ny ny tarehanao, ao anatin'ny vatanao, fa tsy zany akory ny objectif. Fa ho an'le zay tsy mahatakatra an'le blague sao de hiteny hoe aiza zany le kiala Vanessa ty zany mikarakara vatana satria zany hanao mamasosy izy rehefa lehibe. Tsy any le objectif na de hoe hanao mamasosy, hanao mamasosy ara rehefa lehibe, fa hoe mba hoe rehefa lehibe ianao zany de mbola hoe mahazo aina tsara ianao. Azonareo le izy, azonareo le izy. De zay de faharoa manarakarak'izay a, de nahita recherche koa zany zao to de pratique. Miara-mijery tsika, jereo ny nononao, jerenao ohatr'izao ny nononao. Inona ny zavatra, inona ny zavatra remarquenao ao? Samy mijery nonona. Ny zavatra remarquenao ao de malamalama malandilandina kely mihitsy le partie eto. Tsara kely, mahafinaritra, tsara le vue. De satria maninona? Malefaka foana matetika ny ny hoditra voaro masoandro. Zay zany ny nataoko zany nahatonga anahy fa maninona ary le hoditra ny japonais reny a, ohatran'ny malefaka kely, ohatran'ny vodin-jazakely foana ny tarehin-dry zareo. De zay ny remarque nitenen'olona hoe fa maninona hozy izy a, ny vatanao any amin'izay voaro masoandro, any amin'ny vodinao any sy any amin'ny anany de malefaka kely satria voaro tamin'le masoandro. De dikan'izay koa ny tarehanao zany a mila arovana amin'ny masoandro a, na hiver na été, na misy masoandro na tsisy masoandro a, satria na tsisy masoandro tazanao eo ary de misy rayon a an'le masoandro na hiver ary. De manao crème solaire, de manao crème solaire koa zany zao isan'andro, manao an'ity tsy tsy ampisehoako sao de hoe manao pub an'le any eo. Manao crème solaire isan'andro. Fa tena tsoriko anareo fa hatrizay nanaovako crème solaire isan'andro zay, tena malandilandina kely ohatran'izao io hoditry ny tarehako io. Ka raha mbola mazoto aho zany de afaka ray volana any aho, de rehefa mijoro eo anatrehan'ny Angelina Jolie eo aho de afaka miteny anazy hoe ndry zany mieritreritra ndry manja hatramin'izay. Tena zany ohatra hoe tena zany ny tompon'ny fahatsaran'ny tarehy hatramin'izay. Hita tena kely zany tena hoe any zany. Fa zay, zay zany satria misy mandefa message aho hoe mba hanaovy retour am'le le le resaka le fitsaboana tarehy nataondry. Tsy manao pub zany sady tsy manam-pahaizana amin'ny resaka fitsaboana fitsavoana fitsaboana tarehy aho, fa mitantara anareo fotsiny zany a zay le zavatra nataoko. De zany tena hoe mbola vao 2 semaines zao nanao an'le izy de efa manomboka tsapako mamiratra, efa tena hoe tsapako mamiratra. Ma commentaire kely a, misy bebe zay zao 100 ans izy fa tena zara raha misy miketrona ny tarehiny, tsy nandalo chirurgie nefa fa nikarakara tarehy fotsiny, fa miaiky zahay tena sambatra izy. Misy mpiara-mivavaka aminay zay koa taloha, izy efa lehibe, ramatoa efa lehibe zay, fa io tarehiny io tena madio izy, tsy manao maquillage. Ny anako zany zao no tena objectif ko, tsy mila manao maquillage aho fa juste hoe madio fotsiny ny tarehiko, zay fotsiny ny objectif ako, fa za tsy manam-potoana an'ity eyeliner sy an'ity, fa za moa efa ni-abandonne tamin'le eyeliner ny loko mena, efa 2 taona angamba zay tsy nanao, fa tena hoe madio fotsiny ny tarehanao de ohatra le mama sociable be reny mihitsy ny tarehanao avy eo. Fa samy manao zay mahafalifaly ny fony moa io, raha hitanao fa mety aminao le feno mony, ataovy fa tsy problème. Fa zao zany zao ny ny anina fotsiny mivoaka, tena mivoaka daholo le mony, mivoaka daholo satria zay le traitement mamoaka le imperfection rehetra izy aloha zay vao mi-soigner an'le izy. De tonga de hoe amin'ny partie amin'ny vatana ngeda be io, de eto amin'ny tapony eto, de eto amin'ny tapony eto mihitsy le tsisy saina. De zay zany ny conclusion le zavatra efa nataoko zany zao a: manao crème solaire isan'andro a, rehefa manasa tarehy a, de mampiasa an'itony vitamine B misy hoe rétinol, tsy haiko fa manjary anareo manao recherche, fa ezao naturel fotsiny zany isany zany zao ny hitako a. Ny acide, ny zavatra ataoko amin'ny tarehy zany zao a, ny produit any Aromazone tony a, mbola vao nanafatra ahako a, niacinamide a, bakuchiol a, bakuchiol a, hyaluronique a, acide salicylique, be dia be le izy, fa manao samy manao recherche de samy midemerde any, fa za koa ve de hampianatra an'izany rehetrarehetra zany, nefa za ary mbola vao mianatra koa. Virginie toa lasa ny anavety be ny orony ka ny bobota amin'ny vadinareo no napetrako teo ka. tarehinay rano tay no asaina anasanay tarehy aty fa tsisy rano madio. Iny aloha tena tsy haiko mihitsy hoe ahoana ary ny ataon'ny olona mahita an'ilay lokon'ilay rano any ah. Dia ahoana ary hoa mahatonga an'ilay olona mbola velona fa tena efa rano tsy fisotro intsony. Efa rano efa tsy fisotro intsony mihitsy. Ah, fa inona le traitement le efa noteneniko teo? Manasa tarehy an. Manasa tarehy an, dia eh, manisy an'ireny zavazavatra noteneniko ireny fa avereno jerena ilay izy avy eo. Za koa manana fanasana tarehy vao deux semaines za no nampiasa fa tsara madio tsara ny tarehy. Tandremo fotsiny sao dia resaka le misy le hoe carotone e, rehefa le misy resaka le mana- manadio tarehy hoe mana- lasa mampafotsy ireny tandremo fa ireny indray aloha tsy izy a, fa ezao fotsiny hoe ho naturel tsara. Ny anasako inona ny nanasan-dry tarehy, inona le traitement azafady, ny traitement-ko tsisy hoe traitement fa manasa tarehy aho de avy eo aho ny problème ny tarehiko moa efa noteneniko anareo zay hoe misokatra be ny pore-ko a, de namaky an'ilay izy aho de ty tiany asiana amidy ity zany zao no avy manasa tarehy aho de manisy an'ity ahako a, de avy eo aho manisy crème du jour a, ny crème du jour ko Avène de avy eo aho manisy crème solaire, zay ny ataoko isan'andro, de amin'ny hariva indray koa aho mamerina manasa tarehy a, de de ity indray ny ampiasaiko, retinol, ity le retinol naturel, anti anti âge, anti imperfection. Il aide à maintenir la fermeté. Ity zany le hoe mba hisoro- mba ho hisorohana ny mampa- mamasôsy anao any aoriana any zany a. Anti âge le izy de ity ampiarahako amin'ny crème ana anti âge. Zany teneniko anareo zany raha tsy man- ray volana nameko fa rehefa tsy mivoaka ray volana io de fa vadaboko any de aleo mifampitady eto. Ary manahoana le ranon'ampango matoy hanasana tarehy? Tena tsy mahay an'izany aho fa ny haiko fotsiny hoe ny mahagaga anah fotsiny hoe maninona tsika kay zany kay an! Ohatran'ny fahazarana be misotro an'iny ranon'ampango iny nefa raha tena jerena kay iny zavatra tena tsy mahasalama mihitsiny fa tsy haiko indray izany rano matoy izany. Dia zay, zay fotsiny saika hanaovako live teto fa tsisy atao ahako fa vao mifoha aho dia tsisy atao. Dia hoe andeha andeha hitatasika kely eto ahako. Inona ny commentaire tsy voavakiko tato? Tena marina fa tokony arovana foana le tarehy fa tena teneniko anareo ary zay nampiasaiko crème solaire zay. Crème solaire aloha zany tsy tena misy hoe naturel satria tsy maintsy zavatra chimique, mety hoe misy naturel angamba fa tsy fantako mbola vao hijery hoe inona ny naturel fa miezaka fotsiny aho hoe zay tsaratsara compo indrindra no ampiasaina. De de zay zay, zay zay. De ankoatran'le resaka tarehy zany, hitanareo le vidéo niteneniko le resaka mifoka môly iny, tena teneniko anareo a, rehefa tsy rehefa tsy tena marina ny teneniko anareo rehefa tsy zakan'ny composé ny problème nareo tsy zakan'ny aina de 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 aza aza manandrana zavatra hafa. Fa mpiara mpiara namako anankiray zay a, tamin'ny été teo izy a vao avy voaroaka tamin'ny asany. Ary izy matetika voaroaka manao izy rehefa mifoka zany a de tsy de mandalo an'izany le mandalo le black out foana izy de tsy mahatadidy izay zavatra rehetrarehetra ataony. Ny zay isaky ny avy mifoka izy tsy maintsy misy dégâts ataony. Nefa izy rehefa mifoka de hazavainy anao tsara mihitsy hoe tsara ny môly, tsara io fa tsika no tsy mahay mankafy an'le izy, tsara io fa nareo no tsy mahay mi-maitriser an'le izy, milay io fa zao sy zao zao. Fa ny dégâts nataony voalohany aloha zany zao a de nisy fotoana izy a mamo, dizina moa zany izy e, de rehefa dizina izy a de niditra tany an-tranon'olona, de rehefa niditra tany an-tranon'olona izy a de averiny fa tranony le izy de mipetraka soamatsara teo am'le salon teo izy de raha mivoaka avy any le rangahy de hoe qu'est-ce que tu fais là, t'es chez moi, de namaly koa izy non c'est toi qui es chez moi, non t'es chez moi, t'es chez moi, nefa izy tany an-tranon'olona de izy indray mbola mibetroka an'le olona, tsy haiko mihitsy hoe ahoana natao nahatafiditra azy tao am'le le tranon'olona, de nakany amin'ny nentina tany amin'ny polisy, zay ny dégâts-ny tamin'ny voalohany fa ny dégâts-ny tamin'izaho farany tany am- tany tany aminazy mihitsy ahako nane nandeha vacances tam nandeha vacances farany teo a, de avy mifoka le dala de izy zany efa manana kakay manana zavatra réserve be amin'io patron io satria le patron a le patron zany tena manam-bola be manana resto be dia be le patron a, izy rehefa tonga miasa izy de voateny foana satria mifokafoka any izy ny hariva de maraina izy tsy tsy à 100% izy any amin'ny fiasana de voateny le patron foana izy hoe rehefa tsy zakanao le izy de aza aza raisina aloha fa lasa manimba le asa sy ohatran'izany. Ndray ndray weekend tam'izay nisy soirée zay de namonjy soirée tany izy a, de ny avy eo am'izay izy amin'ny 3 maraina izy a niditra tao amin'ny tranon'le patron-ny, Hatreto zany tsy hainay foana hoe ahoana ary zany ny fomba hidirana any an-tranon'olona, fa zay foana ny délire-ny, isaky ny mamo izy de miditra any an-tranon'olona. Fa tamin'izay zany tena hoe efa zavatra efa réserve-ny hatramin'izay zany izy, de niditra tany an-tranon'le patron izy, de tonga izy, de nanala akanjo, de teo ampovoan'ny salon teo izy nanazava teo hoe nareo ozy izy mana mangalatra nareo, nareo manam-bola be nefa ny karama mpiasa ananinareo zao zao zao, jerenareo zao vao mividy bicyclette électrique, satria misy hitanareo bicyclette électrique le 3000 euros, 3000, tena lafo le izy, de zareo manana anankiefatra le patron, de iny de nopaopainy teo ny zanako ao, zavatra tsy tsara akory ko tiako fa tsy mieritreritra, de zay no navoroaka tamin'ny asany. De ny tenako anareo, rehefa mifoky nareo, rehefa hifoky nareo, rehefa tsy zakanareo, de adaboy. Nefa le izy koa moa zany tsy ho fantatrareo ho zakako ve ty sa tsy ho zakako. De zay no itenenako hoe rehefa mbola tsy tafiditra de aza miditra, fa tsy hoe milay be akory nareo rehefa mifoka an'io, na hoe favori be, sipa degany be zay zay vao hohanina zay, de zao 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 sipa degany be zany ry zay fotsiny no sensation omeny môly andry hoe degany be ndry, fa tsy degany. Ny olona degany be de manatrika ny problème ny seka be ohatran'izao, fa tsisy hoe mila môly, tsy misy hoe mila alcool, tsy misy hoe mila an'izao. Fa rehefa mbola hoe maninona moa ty izy ty sa rehefa nareo tsisy, nareo tsy mankafy any amin'ny fiainana mihitsy, satria nareo tsy misotro, satria nareo tsy mifoka, satria nareo tsy ohatran'izao, nefa ny fiainana amin'io a mitotongana isan'andro isan'andro. De zay na mba hoe misy tanora mijery anay eto zany, matetika manko nareo tsy henoanareo ny ray aman-dreninareo, fa olona tsinontsinona tsy hainareo aty ny fiainana ny henoanareo, fa rehefa ray aman-dreninareo miteny, tsy raharahianareo. De zay ny teneniko hoe rehefa ohatra ka hoe mbola manana, mbola mahavita amin'ny contrôle, aza miditra amin'io. Be de be ny olona tafiditra amin'io te hivoaka, fa mody mandresy lahatra anareo fotsiny izy hoe milay rangahy io a, ianao tonga de bandy ianao, ianao tonga de any ianao rehefa mandraindray an'io ianao, nefa ry zareo amin'io te hivoaka fa tsy tafivoaka. De rehefa mbola tsy tafiditra de aza miditra, de atsipiko fotsiny ny teny, fa samy manao zay mahafalifaly ny fony. Coucou, e verina am'le tarehy teo, fa juste hoe entre parenthèse fotsiny zany, toy an'le vidéo ako le resaka môly teo zay ny tena napasiko an'io, hoe rehefa aza miditra amin'io nareo tanora indrindrandrindra. Za zany tena nareo marika raha ohatra hoe nahafantatra mialoha, de tena tenako anareo, à partir ny 25 ans nareo tokony efa miezaka farafatara manomboka mijery ny avenir am'izay, fa tsy anatina revy foana. Efa 25 ans ry mbola revy foana isaky ny weekend, 25 ans de ry de mijery spectacle, mirevy, mijery tsisy ininy. Raha hoe mijery spectacle sy mirevy ndry fa sady miketrika ao aorianao, tsy olana, fa ny problème ndry mirevy fotsiny le 25 ans miaraka amindry sasany, nefa sady miketrika izy fa ndry eo de mifoka, de mirevy, de mifoka, de mirevy, de hoe ndry ny tena tay be anatin'le revy, de ndry ny tena zao zao zao, ny olona sady miketrika ndry taraiky ao. De avy eo am'izay ny olona rehefa manangana tafatsangana ny fiainana ndry vao manomboka miaingana mitsangana am'izay, de zay de ampitiavana ny itenenana zany. 25 ans zany anao tsy tokony manana namana be de be tsony. 25 ans zany efa tokony filtrena ny namanao, fa tsy 25 ans mbola faux rêveur an'olona rehetrarehetra ty a, mbola efa misy firipolo ny namandry samy hafa manko ny hoe connaissance sy ny namana. Afaka manana connaissance be de be anao, fa ny namana filtre. Za teneniko anareo fa ny namako am'izao fotoana zao raha anaky telo ngambany, efatra namako tena hoe namako namako akaiky, fa connaissance be de be. Fa ndry 25 ans zany mbola mirongorongo miaraka amin'olona be, mirevy foana, mivoaka foana weekend, zao zao zao, fa anjarandry moa io ko fiainandry io, zay mety amindry atao, fa miteny fotsiny zay efa vavy antitro tony. Fa zay manko mba efa nandalo teo amin'io revy io tam'izany zany, nieritreritra mihitsy hoe rehefa mifoky ndry na mire misotro ndry de ndry ny tena tay be, hoe ay zany ny tena sipy zany, asiny bandy fotsiny ndry de vita, de izy anambady an'le sipa mipetraka kely, fa ndry asiny fotsiny miara mirevy aniny, de asiny fa no ny erahany tena erahany le sipa kely mipetraka kely lazainy rehefa hoe masery e, tsy maharaka revy e, bandy anie zavatra mety ioda be koa nge ny bandy e, fa ndry ny taraiky eo de zay de any am-bava any am-po mieritreritra. Mba soraty amin'ny commentaire aky le produit ahoana moa zany, manoratra amin'ny commentaire eto, soratako avy eo e, soratako avy eo le izy, fa tsy haiko any Madagasikara ve hoe misy, tsy haiko hoe misy ve any Madagasikara sa tsisy. Tsy afaka manao facial mihitsy zany rehefa manadio tarehy ny vadinay. Iza indray ty acteur ana X ty? 60 000 ariary ny crème solaire aty o, ka ohatr'izany aty koa izy ohatra hoe avidanako an'io lafolafo ihany, fa le izy avadika vola gasy. Vanessa ve mihinana sakay? Tena tia sakay be aho, tena tia sakay be aho. Inona ny crème solaire ndry ty? Ty zao ny ampiasaiko, ty zao ny hitako a. Ity zao no hitako, inona moa izy ity, tsaratsara kokoa ny composant-ny an, dia misy an'ilay La Roche Posay iny koa nampiasaiko. Ary inona ilay manala an'ilay cerne sy ilay poche? Za ary misy cerne fa vao hividy aho zao fa ny hitako an, misy an'ilay acide hyaluronique iny, misy hoe acide hyaluronique zay indray an, dia izay indray hono izany an tena hono an, fa vao hanandrana aho fa vao teneniko anareo raha manja eo aho dia tsy voatazona intsony. Tsy voatazona, de le matory koa moa zany e, matory koa manala an'io poche io. Ah, ah, coucou, ka ny olana aty tsy misy an'le composé mahavita an'le le problème. Efa inona azavain'ny composé retraretra anareo iny le mahavita an'le problème fa nareo koa zany tsy tsy mianatra mihitsiny. Ianao ve tsy mifoka zao tsy mifoka tsy tsy misotro aho na raha ohatra ary aho koa hoe mi- raha ohatra hoe misy fotoana hoe misotro cocktail na ohatra hoe misotro divay tsy dans le but hoe ho mamo fa misotro fotsiny mila hoe hatreo eto misy eto aho manana contrôle ny tenako aho ho antsika kristiana moa zany tsinona de tsy tsy le misotro no problème fa le ivrogne le le mamo De rehefa fantatrao hoe eto aho manana contrôle ny tenako a, de de tsy hatreto ny zavatra sotroiko fa tsy hoe hatrany am'le miboridana sy le mihazakazaka eny amin'ny anona iny. Vanessa, ahoana le molotra rose kely iny indray miankina am'le ADN ny ray aman-dreninareo iny fa tsy afaka tsy afaka hoe misy hoe tsisy iniana ataoko aloha zany am'le molotra e. Mitia aho anaty video ny hafatra ay. Ah, coucou a, miezaka mamaky commentaire fa ohatran'ny hoe iza avy ny olona telo zany, Bob de Jesosy de Rakiki. Telo amin'inona io? Sy zay e. Zay zany iny hafatra koa iny ankoatran'le resaka fanadiovana tarehy zany ho anareo tanora. Tena ho anareo tanora, raha ohatra hoe fa raha nisy niteny anah mialoha an'izany ahako a, de mety mba mbola lasalasa lavitra kokoa noho izao ny fiainako, izany hoe izao moa izany izy tsy hoe lasa lavitra mankaiza fa mety hoe efa mba nisy zavatra nitsangana kokoa tao alohan'izany fa tamin'izany de hoe mirevy fotsiny e, zay bandy milay, zay sipa milay, maharaka dona, maharaka revy, ny olona efa lasa ary, ndry mbola mamy foana isa isaky ny faran'ny herinandro mamy raha tsy zay tsy milay, raha tsy zay sipa tsy milay. Raha tsy izay ndry tsy sipa tsy milay, raha izay ndry tsy maharaka revy. De aharaka revy, aharaka revy nefa de haninona harary vavony de avy eo hitady fanampiana eto hoe ah mba mangataka tsy, rehefa misotro aloha ndry tsisy mahala tsisy mahafantatra, rehefa mbola ndry aloha no misotro de mon corps mon droit, rehefa voa amizay ny pancréas, rehefa voa amizay ny vavony, zay vao tsy mon corps mon droit tsony fa hangataka fanampiana eto amin'ny facebook eto hoe tena potika be zany le vavony fa mba mangataka antsika rehetra ohatr'izao Anona fa zao. Fa rehefa mbola misotro ndry rehefa mbola anaty revy ndry tsy mahalala an'izany hoe hoe man- mety manimba vavony na ohatran'izao. Za tsy miteny an'le misotro misotro hoe misotro tsy tsy any tsy any amin'ny excès a. Za tsy manana olana amin'ireny hoe olona mirevy mirevy tsy olana izany. Mirevy ianao dia avy eo ianao manangana fiainana, mirevy ianao fa avy eo ianao eto eto amin'ny ilany eto ianao mba hoe misy zavatra ny fiainanao fa tsy hoe mirevy ianao dia lany ny vola dia avy eo tsisy vola dia avy eo Vanessa a! Vanessa tena misy olona ohatr'izany mihitsy aty izy deuxième étage no mipetraka dia any amin'ilay premier étage foana izy no mandondona dia izany teneniko anareo izany hoa izany bandy izany a rehefa mamo izy a dia mitory fitiavana amin'olona rehetrarehetra io tena hoe dia tsy misy tsy fantako hoe tsy manana sipa lazainy fa manana sipa izy dia avy eo misaraka dia manana sipa izy dia avy eo misaraka dia avy eo hono izy mamo fa hoe tsy rêven'ny sipa mihitsy nefa izy ary rehefa mamo izy a sipany daholo io olona rehetrarehetra io Sipany daholo izay nifanasiany ity an'i ity nefa olona tsy mahafantatra anazy akory. Taiza ndry nividy an'ilay crème solaire? Taiza moa io nividiako? Pharmacie ve? Pharmacie angamba izy izay. Avereno aloha ilay resaka fa tsy naheno izay ilay resaka iny. Asio vidéo momba le macropoline indray aloha fa mbola tsy fahita, rehefa tsy fahita amin'ny Antares dia ndana indray ataovy fa tsy hoe isaky ny misy hanina hipoitra io dia ho hazavaina anareo foana hoe rehefa argent facile. Ny baiboly ary miteny hoe izay tsy miasa aoka izy tsy hihinana ko nareo avy eo mieritreritra hoe tsy hiasa dia hihinana. Efa hihinana zava iny ahako fa rehefa tsy afaka amin'iny moa zany fonareo dia ataovy indray aloha dia rehefa fay eo ve moa tsy Vanessa. Mahafinaritra, rehefa lasa minisitry ny jeunesse za dia mangataka anao ho mpanolotsainako manokana mihitsy za amin'izay mba hitarika ireo tanora malagasy hanana saina matanjaka tsara ohatranao. Be dia be nge ny olona, be dia be nge teneniko anao, be dia be ny olona manana olona manam-pahaizana sy ohatr'izany fa angaha tafiditra amin'ireny ministera ireny izany? Tsy tafiditra amin'ireny. Ah, ka asa, le asa no tsy misy de ah, ka le asa no tsy misy fa tapaka foana hono le jiro e. Iny koa aloha zany miara-miasa amin'ny fanjakana aloha zany le tanora ankoatran'izay fa tsy hoe tsisy an'izany hoe eh, matoa ianao zany tsy tafavoaka de de satria nareo Na nitehatra tamin'ny fanjakana, zavatra miara-miasa ny fanjakana sy ny olona, ko nga ianao afaka tafavoaka raha ohatra ka hoe na tanora te hanao be inona ary nefa nogafian'ny jirama foana. Fa zay. Fa zay sy zay. Inona ny commentaire mbola tsy voavakiko tato? Dia tapahako amin'izay. Euh, coucou, bisous, Drakina, bisous, Drakina. Mba avereno kely le Vanessa le anaran'le traitement teo a. Io, ataoko ataoko elaela kely io sa tsy hita ve io? Niacinamide. Ty zany ny teneniny hoe sa inona ny ny asan'ity zany a, misy zinc cuivre de Ça resserre les pores, manakatona le mason-koditra. Rehefa manao traitement naturel nareo de ataovy ao an-tsaina hoe ela be le traitement. Le traitement chimique ireny tonga de misy vokany eo no eo hoe vao apetaka ao tonga de mikatona daholo ny varavaran-koditra ao fa rehefa naturel izy de mila faharetana. De ohatran'ny zavatra izany zao mila faharetana. Afaka iray volana aho miverina manao miverina manao vidéo eto mampiseho anareo fa io izy zany zao. Zany hoe tena tsapako mikatona aloha le izy e. Zay no tenako anareo, tsy haiko ve hoa raha psychologique le izy fa tsapako efa manomboka mikatona, efa manomboka tsy de hitanareo intsony ny fahotako. De malefaka be mihitsy le malefaka be mihitsy ny hoditro. De zay zay. Zay zay ry havana. Mba avereno kely re, mamerina mijery vidéo nareo avy eo e. Resaka manadio tarehy fa ny fean'ilay izy efa noteneniko fotsiny hoe mampiasa crème solaire isan'andro ahako a, de mampiasa an'io niacinamide io aho alohan'ny hanasivako crème du jour. De zay. De le mony a, normal, rehefa manao traitement nareo de normal ireny mony ireny mivoaka de avy eo ireny vao avy eo ireny vao miala tsikelikely. Asio resaka fanalana mony koa aloha Vao miala fa tsy tsy naharaka e. Tsy manana resaka fanalana mony ahako. Nareo mpanao firaisana ara-nofo be reo zao no tokony hanazava hoe tena marina ve reny hoe manala mony le firaisana ara-nofo. Fa zay sy zay. Mampamangy any amin'ny havanareo tsirairay avy any fa le hiverina hatory aho aloha zany. Zay manko zao ny fiainako androany matory. Manala le cerne. Fa le cerne zany a de le torimaso no le torimaso zany anisan'ny manala le izy. Kamo be koa aho hiteny ny tena marina fa ohatran'ny te hatory be zany ahako. Efa bisous bisous daholo e.